Betsaka isika no manafangaro ny pays na tany, nation na firenena ary État na fanjakana. Ampitovitsika foana matetika ny dikan'ireo teny ireo rehefa mampiasa azy kanefa tena samy hafa ny dikan-keviny. Ny pays na tany dia faritra geografia sy politika anatin'ny sisiny tany mazava, mety ho fanjakana maleo tena na tsy. La Frantsa sy États-Unis ohatra samy tany na pays. Groenland koa anisan'izany fa saingy mizaka tena miankina amin'ny Danemark. Ny nation na ny firenena dia ilay vondron'olona namponina iray karazana mitovy kolontsaina na fiteny sy mitovy tantara. Matetika ny tany na pays iray dia manana firenena na nation maromaro. Espagne ohatra manana firenena na nation maromaro niforona noho ny tantara ara-kolontsaina. Tahaka izany koa i Royaume-Uni. Misy koa firenena maromaro tsy manana fanjakana fa misandrahaka amin'ny tany maro toy ny firenena kurde. Ny État na fanjakana dia ilay rafitra politika itoeran'ny fahefana mifehy ny tany sy ny mponina ao aminy. Mety ho afaka mifehy tany iray na maromaro na mitantana firenena iray na maromaro ilay fahefana. Fa indrindra misy fanjakana tsy mba mahazo fankatoavan'ny fanjakana hafa. Misy koa fanjakana sasany misoratena ho mahaleo tena fa tsy ara-dalàna na tsy ankatoavana ny fiandrianana tahaka ny Taiwan sy Kosovo.